fa tsy mahay fa. Fa misy inona? Sao dia hoe zavatra voatsindriko fotsiny? Non, nareo mi-partage zaza very ty. Dia maninona? Fifanampiana ny fiainana. Tsy mba eritreretinareo manko ny tebitebin'izay ray aman-dreny izay any. Fa ny anareo ny fatina tôkitôky tsisy raha manjary io ny avoaka ao amin'ny Facebook eo. Hay hoe amin'ny 2 maraina mbola mijery olona mampitovy loko amin'ny tavoahangy. Ka tsy nareo manampy ny olona fa le publication partagenareo efa tany 2020. Angaha tsy hitako fa ny anahy mety mifona angoraka fotsiny dia izay fa tonga dia efa faingana fa manala baraka. Tiako ary tsy mandeha. Dia ahoana? Aleo fa ampidiriko first premium 10 000 ariary ny Telma. Le dièse 322 étoile 91 dièse. Oui, dia mahazo appel sy 350 mégas sans SMS. Ary aiza ilay voatabia nanirahako anao? Ty. Ino ity zanaka voatabia ity? Tsy te an-dRazanety iny fidinao. Teny iny. Za aza andaingana. Haiko tsara ny voatabia an-dRazanety. Mbo marina izany fa teny hoa iny. Dia inona fijanana an'io? Raha tsy ilako teny io vidiko 500. Ohatry ny tay tsara koa. Sady angaha iny tsy mba nisy lehibe tao sady tomate cerise hoe ny anarany io fa tsy voatabia izany. Ka iny no nomena anao. Ka na dia efa vonga tay ary nomena olona anareo dia mbola raisina. Menatra raha ohatranao mifimbibimbina an'io sady tsy mba natao anaty sachet fa dia hitan'ny fiarahamonina eny daholo hoe iny ny voatabia mba vidian'ireo kay ireo mihinana fatifatin-kanina. Ka iny aloha no atao sady 400 iny. Dia aiza ary ny famerim-bola? Tsisy majinika dia nataony bonbon. Bonbon ny anadahin-dreniny. Ndeha avereno any dia ataovy tongolo hoe osy mamanay. Sady tsika tsisy tongolo ao. Ka efa laniko ary le bonbon. Ty tena tsy. Ndana ny demerde. Tsy ilaiko miditry ny trano eo raha tsy miaraka amin'ny tongolo.